Mbola tsara aby antsika jiaby, mbola tsara alikaligny. Somary kasikasiko hely feo zegny fa misy raha mampa- mampangitikitika za tiako mba hikoragniny, tiako mba andraisagna andraisagna ataontsika hoe mba anjara fitenenana hely hoe mba hanehoako hevitro ko manokana satria amy maha olom-pirenena manan-jo hiteny hagnambara hevitra koa. Tsy ino izy io fa antsika jiaby mety miaraka mahita tatotato aroeroe andra telotelo andra indrindra fa tamin'ity cyclone nandalo tao Majunga ty, hitantsika ny voyage nataon'ny ny filohan'ny repoblika miaraka ny olona delegation miaraka aminazy, hitantsika tagnaty tao i Kofali Daya, ka zegny moa resaka antsika niany, resaka anakahy niany, hevitra koa karazagna hoe point de point de vue nakahy zegny mikasika Kofali Daya, zay zegny koragnanakahy niany. Maro ny olona maneho hevitra mikasika igny zandrilahy Kofali Daya satria zandrilahy aho satria zandriko amin'ny taogna lavitra izy. Hitantsika koa fanehoan-kevitra izay nataon'ny député Afakandro Christian izay azo lazaigna magnano hoe no racisme, no racisme, karazagna hoe miaro azy zany amle le fitsikeragna ataon'olona Kofali Daya. I Andriamatoa président-n'ny assemblée nationale Siteny Andrianasoloniaiko koa amin'ny maha samby mpiray tanàna izy ireo avy a Toliara, azo lazaigna mi-defendre izy koa mikasika le tsikera ataon'olona. Maro dia maro zany raha tsy diso aho jusqu'amin'ny minisitran'ny fitsaragna Fanirisoa Ernaivo miaro azy koa na avy naneho hevitra mikasika Kofali Daya. Amiko manokana zaho tsy mahalala izy ary za koa mety tsy hainy fa ny nahaizako azy efa tamin'ny vaovao tamin'ny réseau satria tamina fitondrana teo aloha tsy za namorona fa ohatran'ny hoe nisy tsaho na nisy niboaka tamin'ny gazety mihitsy fa hoe manao karazagna mpiray tsikombakomba amina zareo magnano trafic trafic d'or mandeha agny Dubaï, igny zandry kely Kofali Daya igny, nisy nisy gazety tamizay fotoagna zany, zegny nahalalako azy eraka teo, de rehefa navy moa fitondragna ny filohan'ny fanavaozagna président Mickaël dia efa henohenoko koa hoe nisy olona nivolagna hoe ah ohatran'ny hoe akaman'i zareo be ao amina ao an-dapa ao i Kofali Daya sy ny tariny de tsy nataitra za zany fa za nahita voyage-n'ny président igny tagny Majunga sy ny tariny de misy photo niparitaka am facebook. Mahita sarin'i Kofali Daya za eo ankaikin'i Siteny ndraiky filohan'ny repoblika. Eo koa miaraka amin'ny jeneraly Lylison, minisitra zany. Hitako regny sary aby regny de za manokana mbola tsy mbola tsy nitsikera zany fa za manokana nametraka fagnontaniagna hoe inona marina mba ty asany ity zalahy Kofali Daya ty ao amina fiadidiagna repoblika. Za nametraka le question zay taminakahy manokana. Za amizay mahita le commentaire n'olo na fitsikaragna sy ny tariny mba haneho hevitra ko za mikasika io. De zao izy tompokolahy sy tompokovavy ry namagna hajaina samby miheno atsika mila maharaka tsara ary araka le tiako volagniny matetiky hoe partager nareo video tsika satria amizay fotoagna zay le raha regnitsika mba ho regny sasany satria misy raha interessant ho resahako eto zao izy ry havako ary mandeha zany teniko zany amina député Afakandro Christian. Mandeha koa zany amina honorable Siteny Andrianasoloniaiko sy ho an'ny izay rehetra ataontsika hoe manohagna azy de zao ny hafatrako ary zao ny ny hevitra avy aty amiko. Ilaina araka teninareo, marina zany. Tsy tokony hanagna fialonagna, tsy tokony hanagna racisme zany atsika samy malagasy. Ary indrindra fa rehefa misy tanora ataontsika hoe managna ny maha izy azy, mpandraharaha. Ilaigna zany. Fa le teniko de tsotra. Tamina fitondragna teo aloha tamin'ny HVM tompoko, efa nisy ny atao hoe Mbola Rajaonah tamin'ny HVM. Intouchable zany olo zany. Mpandraharaha izy. Ary azo lazaigna au dessus de la loi tamin'ny fotoagnany zany. Ary raha tsy diso aho, notendren'i Hery Rajaonarimampianigny ho mpanolotsaignin'azy tao Mbola Rajaonah. Na za manokana tsy resy lahatra tamin'izany satria i Hery, président Hery, expert comptable, olo manam-pahaizana sady mampianatra agny amina université à Paris, tsy fantako jusqu'à Canada, à gauche à droite, olona manam-pahaizana. Ka tsy za manambany an'i Mbola Rajaonah fa raha hitady ny mpanolotsaigna na conseiller président Hery, tsy io Mbola mihitsy no tokony ho conseiller nazy. Satria dikany conseiller zany mpanolotsaigna. Efa managna saigny sahaza anao anao filoham-pirenena fa misy olona tianao mpanolotsaigna anao donc zany mila olona marangitsaigna na manam-pahaizagna na mba mitovitovy aminao na mba mihoatra anao aza afaka hanolotsaigna anao. Fa nataon'i président Hery mpanolotsaigna anazy i Mbola Rajaonah satria noho noho zay amam-pandraharaha manao financement zareo ao amin'ny fitondragna. Tamin'ny fotoanan'ny HVM zany e. Navy fotoagnan'ny Mampara, nihenjehin'ny zareo Mbola Rajaonah nigadra tagnatin'ny taogno-taogno. De nipoitra koa Mamy Ravatomanga. Mila maharaka tsara tsika, nipoitra Mamy Ravatomanga tamin'ny andron'i Andry Rajoelina. Tsy conseiller Mamy Ravatomanga ary tsy ministra Mamy Ravatomanga fa tsy nisy olona taty ivelany na tao anatin'ny fitondragna mahafantatra tsara fa ambadika ny Andry Rajoeligny Mamy Ravatomanga, ambadika ny Ntsay Christian Mamy Ravatomanga. Fantany député Mampara jiaby zany, fantany sénateur Mampara jiaby zany, fantany zareo ministra jiaby tao le resako zany fa hoe Mamy Ravatomanga no ambadika ao ary preuve zany député Lanto Rakotomanga nisy discussion nataony tamin'i Andry Rajoelina fa hoe ny fahotana nataoko izy izy ka nagnano accusation tamin'i Rolly Mercia sy ny tariny regny satria i Mamy Ravatomanga ozy no tao ambadika an'igny donc zany jusqu'à député aby io mahafantatra fa hoe Mamy Ravatomanga no ambadika ny Ntsay ambadika ny Rajoelina ary mi-commande ny fitsaragna mi-commande ny maramila sy ny tariny lehibe jiaby matahotra azy fa tam fotoagnan'igny tsy nisy sahy na de iray aza ny ministra ka sahy nilaza fa hoe Mamy Ravatomanga nge mibaiko zay e! I Ntsay Christian tsy sahy milaza fa hoe Mamy Ravatomanga nge mibaiko zay e! Andry Rajoelina tsy sahy milaza fa hoe Mamy Ravatomanga nge mibaiko anah e! Zareo am fitsaragna tsy sahy milaza fa hoe Mamy Ravatomanga nge mibaiko zay ato hoe Gadrao ranona gadrao ranona e! Tsy nisy nasahy niteny an'izany. Fa ny olona taty ivelany mahafantatra tsara fa i Mamy Ravatomanga no mibaiko an'i Madagasikara. Mazava angamba zany. Satria inona ny antony? Noho ny zay fanagnam-bola, noho ny zay fandraharahagna zay, ary noho ny zay fagnampiagna ny mpitondra io ara-bola satria ampiagna ara-bola managna dette morale le mpitondra manao zay tiany ataony le mpandraharaha. Zay le zava-nisy zay, zay le sary nisy zay hoentiko hisaritagna anareo amin'ny Kofalidaya. Hiditra tsika amin'ny Kofalidaya. Araka nisy tenin'ny zalahy zay teo tsy ela teo nitandrignesako, Tanora izy ambarany, mbala voa 28 taogno, mbala voa 28 ans izy hoy izy. Mahafinaritra zany. Nianatra tao Toliara izy hoy izy, avy eo nanao fianaragna tagny Antananarivo, tsy fantako, asa nahazo licence angamba izay hoy izy, avy eo niditra amina business hoy izy. Merci anao nilaza an'izany. Rahalahy karaha metisy karana zay niresaka zegny teo. Ka zany mintsy le resaka baka tompoko. Raha nisy ny nomination tao amina gouvernement, za manokana nagnaraka tsara ny fanendrena isan-karazany tamina conseil des ministres, pardon, izaho tsy nahita fa hoe voatendry ministre, minisitry Kofaliday a. Za tsy nahita fa hoe voatendry chef de region izy. Za tsy nahita sady tsy naheno fa hoe voatendry ho conseiller izy. Ary za koa tsy naheno na hoe voatendry ataontsika hoe mpiasam-panjakana ambony izy zay mifagnaraka amin'ny diplôme-nazy. Raha nisy zay de teneninareo aho fa ohatrany tsy nahita za. Ka dikany zany, maneho ahiahy zany ny vahoaka malagasy satria efa niaina tamin'ny époque-n'ny HVM, efa niaina tamin'ny époque-n'i Andry Rajoelina tagnatin'ny firy taogno mikasika le mpandraharaha, le mpanambola ankaikina filoham-pirenena lasa manao zay tiany atao, lasa mibaiko ny mpitsara, lasa atahoran'olo jiaby. Efa maimaigny zany le vahoaka malagasy satria le tologno farany tompoko tsy tologno mpanao politika ny tologno farany, tologno nataon'ny tanora, nataon'ny jeune, ny mpianatra fa nagnano antso avo teto am facebook ny tegnako koa nandray anjara hoe niantso ny olona rehetra hagnampy ny tanora donc zany revolte ny tanora fa ny mpanao politika tsy nahita fika mintsy mpagnano politika agnadisoagna i Andry Rajoelina tsy nahita fika mintsy mpagnano politika agnadisoagna Mamy Ravatomanga Ntsay Christian tsy nahita fika pardon fa ny tanora no niezaka nagnano ny ainy tsy ho zavatra nahafaka Andry Rajoelina ary isaoragna fa nampiany maramila tam farany donc zany c'est normal ka ny tanora miahiahy fa hoe azovy ity tanora kofalidaya ty ohatrany hoe hita taratra magnaraka filoham-pirenena table raiky aminazy miaraka mangala sary aminazy eo ankaikinazy eo azovy izy ino ny filoham-pirenena izy ino ny président Mickaël izy ary ina ny andraikitra ao agnatin'ny fitondragna ao zay manko azavanareo zay honorable député Siteny honorable Afakandro Christian azavanareo malagasy zay aza teregna hoe no raciste tsy misy olona mankahala samy malagasy zany raha tenako manokana tsy mankahala samy malagasy fa azavainareo am vahoaka malagasy te hafantatra anzany vahoaka malagasy hoe i olona kofalidaya ty zao ny asany ato ohatra zao gasikara zao hainay izy ministre general lilison hainay izy ministre dikan'izany raha magnaraka président zareo hainay ny asany zareo ka ina ny asany kofalidaya ao agnatin'ny fitondragna ambaranareo zahay zay mila mazava am vahoaka malagasy zany satria ohatra zao za zao tsy hitanareo hoe voatendry na tsisy nomination amaray za ze tany misy président Mickaël hitanareo egny za tsy maintsy ametraka fagnontaniagna anareo ino ma andraikitra ny Christian am gouvernement io ino mahatonga za ankaiky ny filoha c'est normal zany ahiahy zany ny maha olombelogno ny olombelogno le ahiahy ahiahy tsy havanagna c'est normal miahiahy le olona inona ma ty olo ty ina ny andraikitrinazy raha tianareo tsy ametraka fagnontaniagna le malagasy tendrenareo ministra izy na tendrenareo chef de région agny a Toliara agny izy ohatra fantan'olo amizay fotoagna zay fa hoe ah miaraka amireto délégation reto ety Kofalidaya satria zao ny asany fa le olona miaraka mirantigny miaraka table raiky miaraka voyage raiky amy filoham-pirenena amina ministre nefa tsy fantranay ina statut-nazy fa hoe ah mpandraharaha hiditra amle fandraharahagna za 28 ans izy araka le koragna de somary superman ihany zany satria raha 28 ans mbola nandeha l'école izy nafaka bac avy eo izy nianatra nahazo licence araka le tenin'ny rahalahy metisy karana teo igny donc zany intervalle même pas tsy ampy 5 ans 4 ans zany izy lasa multimilliardaire lasa mpanefoefo afaka magnampy ny fitondragna afaka mpanefoefo mamaha délestage araka ny tenin'ny Andriamatoa Siteny fa hoe nagnampy izy. Araka teny Andriamatoa Siteny hoe nagnampy izy amy resaka délestage, amy resaka famahagna olagna ny rano, ka somary superman ihany raha ohatra ka hoe nandraharaha tagnatin'ny intervalle de quatre à cinq ans efa lasa multi milliardaire afaka magnampy ny fitondram-panjakagna. Ohatran'ny superman ihany zany satria maromaro ny mpandraharaha malagasy tsy mbola tonga amizay tanjogna zay. Ka magnahiahy zahay satria raha ny ny fanagnam-bola, afaka manam-bola ny olona fa le fanagnam-bola mihoa-pampagna sarotra sarotsarotra ihany no hinoagna ka tsisy business ambadika. Averiko ndraiky, ny fanagnam-bola azon'olo atao ny manam-bola raha miezaka izy am fiainany fa ny à l'age de 28 ans lasa mpanam-bola miefoefo sady afaka magnampy fitondram-panjakagna amin'ny ara-bola ho za hoe raha amiko manokana ny hevitrako tsy tsy fandraragna normal zany Misy foana ny ambadika an'izany na tia na tsy tia. Ka mba hampazava saigninay tompoko ô! Azavanareo, mpandraharaha hoy izy anareo managna ny maha izy azy. Ka fagnontaniako, inona moa le fandraharahagna ataony? Inona le société anagnany? Ary firy olo ampiasainy? Managna chiffre d'affaires ohatrinona io zandry kely io tamin'ny taogno lasa, tamin'ny 2024? Ary tamin'ny URSA ao tokony hita ao ra zavatra jiaby zay. Avoanareo zay fa mazava ny aminay fa hoe ity ny orinasa anazy, zao ny olona ampiasainy, zao ny chiffre d'affaires ny société ny olona ty, dia c'est normal izy dia afaka manambola izy, afaka magnampy fitondragna izy. Fa raha hoe aa tonga de seregna fa hoe aa tsy mila ajanogna racisme, olona tia magnampy olo izy na olona tsy fantany ampiany, Tsy maharesy lahatra zany satria ny vahoaka malagasy indrindra fa ny tanora efa tsy te hiverina amin'ny image tamin'ny Andry Rajoelina de misy mpandraharaha efa ankaikin'ny filoha eo mety magnampy ao izy après tout est permis après lasa intouchable na fitsaragna matahotra azy izy ka hagnano zavatra tsy mety satria ankaikin'ny filoham-pirenena Fitsarana matahotra azy satria ankaikiny filohany antenimierampirenena. Minisitra matahotra azy satria ankaikiny filoham-pirenena. Na ny généraux matahotra azy. Efa tsy tia hiverina amin'izany ny vahoaka malagasy ary indrindra fa zay tanora karaha izy. Azavainareo aminay zany inona le entreprise tantagnany ary fandraragna amin'inona ny ataony, inona business ataony. Raha vao mazava mivoaka malagasy zay ino mba ny olagna? Mba fantan'ny jeune koa hoe mba hanao business ohatran'i Kofale Daya satria à l'âge de 28 ans fa lasa multi milliardaire, mba hanao business amin'ny ohatran'ny nataony koa le tanora mba haka tahaka. Fa araka ny heno, araka ny hita ary fantatra zany matetika mandeha Dubaï izy. Ka inona ve le fandraragna boaka Madagascar mandeha Dubaï? Inona le fandraragna io agny? Matetika mi va et vient eo izy. Mandeha maninona? Inona zany le le fandraragna ataony? Inona? Zay manko no ilaigna satria atsika zao fanavaozagna. Fagnavaozagna zany aminay avaratra aty fagnovoagna. Ka mila ivoahagna, raha ka ivoahagna zegny ivoahagna amin'ny tsaratsara kokoa. Ka azavainareo aminay inona no andraikitra anazy, inona no asa zay ataony ahafany nahafany amin'io taogno anazy io izy efa lasa niefoefo, afaka magnampy fitondragna, mi-financer fitondragna, inona? Ary raha nagnampy fitondragna izy, inona ny tambiny? Inona ny tambiny zany? Zay le izy fa tsy fa tsy tonga de teregna hoe aa ajanogna fagnavakavahagna, tsy misy olona magnavakavaka io, raha amiko manokana magniry za mahita tanora mandraharaha, tanora mba tafavoaka fa mila mazava inona le izy, ary magnino maro tanora mpandraharaha Madagascar ao, magnino tsy miaraka table raiky amy filoham-pirenena? Magnino tsy miaraka magnano voyage am filoham-pirenena fa magnino izy ihany no miaraka aminazy, izy ihany miaraka am zareo. ministra aby io. Fa maninona? Azavao nareo zany, simple zany. Ary nisy publication nataony colonel, na manonona agnaranao za mon colonel tsy firegnana, ampagnajagna, colonel Faneva. Nisy publication nataony hoe nisaotra an'i monsieur Kofale Dayao izy satria asa nitondra azy tagny amina filoham-pirenena. Ohatrany choqué za, choqué za tamin'io teny io. Hoe nisaotra izy satria nitondra izy tamin'ny filoham-pirenena. Ha! Azovy mba azovy zegny ko filoha Daya afaka mitondra colonel Faneva mandeha amin'ny filoham-pirenena. Azovy zegny izy, inona zegny le asanazy ao? Colonel colonel Fagneva anie c'est un officier supérieur amin'ny gendarmerie e. Dikazany afaka makany izy tompoko na tsy hoentiny koa Falidaya. Fa iza zany le Kofy Daya? Inona ny andraikitra anazy ao inona? Zay mila mazava am vahoaka malagasy zay, mila mazava aminay tanora zay de milamina le izy. Mba tsy hisiany va hiverenany le raha fa nisy teo aloha. Mamy Ravatomanga, Mbola Rajaonah efa tsy te hahita image ohatran'iregny ny vahoaka malagasy ny tanora ary matoky sy mino za fa maro am tanora maro am malagasy zay mametraka fagnontaniagna otrany napetrako zany mikasika kofalidaya tsy falegnanazy gasy izy mafinaritra samy malagasy fa magnino izy mirantigny miaraka am zareo jiaby ina le andraikitrany. Ary mpandraharaha amin'inona izy averiko ndraiky, mpandraharaha amin'inona à son age 28 ans afaka mi-financer fanjakana am resaka delestage, am resaka rano, mandraharaha amin'ny ino izy ary ino ny tambiny azavanareo aminay, ina agnaran'ny société nazy, pardon firy olo ampiasainy, ahoana déclaration nazy amin'ny URSA ao, ahoana chiffre d'affaires nazy, mazava zay? Mazava. Zay angamba ny raha tiako ambara zay satria lasa manao karazagna nino fanehoan-kevitra tsy tsy mifanaraka manko hoe ah aza mankaratsy, aza magnano affirmation gratuite, ny ny rumeur ihany no manimba antsika, d'accord oa ny rumeur no manimba fa mba tsy hisian'ny rumeur manko hazavanareo le izy e. Azavao le izy satria averiko ndraiky efa empaka hoa am toetra mpanao politika satria mpanao politika miala tsiny amle amle ataontsika hoe fagnoharagna fa ny alika tompoko jamban'ny taolana fa mpanao politika jamban'ny vola ka efa empaka amzany ny vahoaka malagasy empaka amzany tsy nisy mpagnano politika teo taloha teo tsy jamban'ny vola tamin'ny Mamy Ravatomanga. Ny fody vava jiaby, matahotra jiaby, mangitakitaka jiaby. Ka zay efa tsy tiverina amin'ny image ohatran'izany. Et moi je suis pas d'accord tegna marigny. Za tsy malahelo, za tsy mialona amin'ny tanora manan-katao. Fa rehefa managna andraikitra izy ao amina fitondragna, Miboaka amin'ny journal officiel na misy décret mazava zany. Ny fandraharany ave ambaranareo mazava tsara, managna zao description, managna zao ty olona ty, zao ny asany, zao e, mazava zany. Fa business business amin'ny inona? De miala tsiny tompoko fa. Efa fotoagna fanavaozagna zao tsy resinareo lahatra amle hoe aa olona tsara fagnahy, oui olo jiaby mety tsara fagnahy fa ambarao anareo inona le andraikitrany, un point c'est tout, tsotra nge zany e, tsotra zany e, fa tena fa tsy tipody amin'ny image taloha zay tanora malagasy ary ny tanora satria ny mpagnano politique oa rehefa tonga eo izy ka nahazo ranony nahazo milliard gauche za tsy miteny anareo nahazo milliard fa ohatra ny raisiko fa gnany mpanao politique rehefa nahazo milliard nety lalam-bola amy sisisisiny ao vava io fa mifody i raha jiaby nitakiny teo le raha tsy tiany teo fa adignany fa mifody io vava io. Ka zay efa tsy tia verigny amizigny fa tsy tia hita igny aleo alefa mialoha le ahiahy ahiahy tsy havanagna basa tifikavagna tompoko arangaranga amizay tsy hagnano le. Tsy hagnano le havan-tegna rangaranga, anao e, anao tifiriko e, anao tifiriko, zay boka ataony basy atifi-kavagna, anao tifiriko e, anao voneko e, amin'igny matahotra le havagna satria tsy te hamono antegna, ke basy atifi-kavagna resaka zany, amy maha havagna anareo, amy maha havagna izy mpiray tanindrazagna, diovanareo sainay, ambaranareo ny andraikitra anazy, raha mpandraharaha izy ambaranareo mandraharaha amin'ny inona, de zao ny société nazy, zao ny mpiasa nazy, zao déclaration, zao ny ino, mazava zany e, mazava zany, fa raha terena fotsiny amizao hoe misy fitsaragna hitako hoe manôhagna izy, nisy video nav- nataon'ny ramatoa ministra mikasika io, ah kofa le Daya zao zao zao, hoe ah nitory amy Mamy Ravatomanga hozy Andriamatoa Siteny, oui satria ta l'époque Mety Ravatomanga nitory azy de zao nitoriny koa Ravatomanga fa tsy midika zany fa raha hoe ka aa zany tonga de hoe ka madio tanteraka fa tsy misy ahiahy fa azavanareo le ahiahin'ny vahoaka mba ahafahan'ny vahoaka malagasy ahafahan'ny tanora milamin-tsaina satria averiko tsara mintsy fa hoe à partir-ny Miala Rajoelina tsy ho hisy tanora tsy ho hisy olona hangingina ho azy raha ohatra ka misy zavatra tsy mety mandalo am firenena. Averiko ndraiky, tsy misy olona hangingina ho azy zany satria Madagascar iny antsika jiaby, ny nareo ny nay. Tanora nagnano nagnano hetsika nge tompoko maro ny naty e, maro naty ta Diego, maro naty ta Majunga fa ianareo nigoka azy nahazo toeragna am politique. Ny lehiben'ny mpanohitra lasa filohan'ny assemblée nationale, Ralay Afakano Christian député lasa VPAN, Colonel Michael lasa filoham-pirenena, Hery Gascar lasa minisitra. Nahazo seza aby anie jiaby e! Dika zany boka tamin'ny hetsika ny tanora, sacrifice ny tanora, nahafaty ny tanora, nazahoanareo place. Donc de tsy hanaiky mihitsy ny tanora raha ohatra ka misy zavatra misolafaka eo, misy zavatra tsy mety eo, tsy hanaiky mihitsy, tsy ho possible mihitsy zany, ka zaho hatramizao manaogna fitondragna io za fa manaogna mihiratra, manaogna mibelaka, mizaha, fa za tsy manaogna fitondragna ampajambagna, mizaha rehefa misy zavatra tsy mety, tsy tiako na hoe iraisan'ny daholobe fa tsy mety, non miteny satria fitondragna amizao fotoagna zao io mbola tsy fitondragna azo lazaigna hoe tegna legaly voafidim-bahoaka, io na atao hoe interimaire io na n'ino mbola fitondragna azo lazaigna na interimaire io adika izy na tetezamita malaza izy foana zany ahatongavagna amina filoham-pirenena voafidim-bahoaka, mbola fitondragna karazagna tetezamita transition io ahafagna hagnomagna zavatra ho avy amin'ny le tegna filoham-pirenena voafidim-bahoaka donc zany manaova raha manjary anareo ary aza sitrikinareo zavatra misy fa miala tsiny tompoko fa tsy hanaiky mintsy raha ohatra ka hoe misy zavatra tsy mety satria zany foana ny nanimba teto mbola tsy mahazo fitondragna le olona tsisy zavatra tsy fantany mbola tsy mahazo fitondragna le olona tsy zavatra tsy teneniny rehefa mahazo fitondragna izy de Adignany. Mahazo fitondragna izy zavatra hafa ny ataony. Za tsy milaza fa hoe anao anzany ianareo. Fa basa tifikavagna oa. Arangaranganay mialoha izy satria tianay ianareo, tianay hiova Madagascar tsika, tianay hiova am tsaratsara kokoa ny firenena tsika mba tsy ambakain'olo atsika manerantany. Satria ny fanavaozana tompoko a Miainga avy aminareo mpitondra, miainga avy amin'ny vahoaka malagasy rehetra rehetra ny fagnavaozagna mba ahafahantsika mahazo firenena sambatra, miaigna am-pilaminagna, am-piadanagna. Ary fanavaozagna zany manomboka amintsika voahagna ty toe-tsaigny ty, voahagna voalohany am fanavaozagna zany. Fa raha mbala misy toe-tsaigna fitiavan-tegna, toe-tsaigna fitiavam-bôla, Mbola maty zany fanovagna zany tsy tanteraka zany ka tsao lava loatra tompoko ny koragnanakahy ka zegny fikoragnanakahy niany e mba mangataka fagnazavagna amizay afaka agnazava zegny agny ny tenako ary ampitipitanareo ny koragnantsika mba afahan'olo jiaby mifankaregny mba ho tonga amin'olo tokony andefasantsika izy mba hiandrasagna le valiteny hoe zao mikasika izy. Ka mankasitraka anareo nitandregny satria nandany forfait, nandany fotoagna, mankasitraka anareo za. Ary tafandriamandry aby atsika jiaby.